Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Tombola Somaro dixième édition Paris. Mazahoa fiara vaovao be, moto, VTT ary loka maro be. Tsotra ny fandraisana anjara, alefaso sms amin'ny 038 88 811 11 ny hoe Somaro ho espace nom complet, anarana feno, sms iray 2000 ariary. Fandefasana sms illimité ka mandraisa anjara hatramin'ny 11 août 2023 ho avy izao. Misy fisarihana isaka ny telo herinandro miaraka amin'ny Telma izaragna voyage tout frais payé à Nosy Be mandeha festival Somaro. Karakôry Paris. Aiza ty lisany a? Za efa eto amin'ny terrain nge. Any amin'le Jao zao ny tennis-ko sy ny short-ko. Baolina tsisy tsisy eto lisa za tonga eto za nefa anio ho tara e. Maninona? Ho avy eo izy ka Rabela zao. Rabela zao. Ka tratran'ny lisany omaly. Ha? Rabela zao zao teneniko an'lah a. N'inon'inona tantarain'lah dia tsy maintsy mahita ho lazaina izy ary ny azy tsy maintsy ny cousin-ny a na cousine-ny a na dadatoany tsy maintsy mahavita noho ny an'lah. Raha miteny elah zao hoe nanana telephone raitra be i Koto Jean Marie, ny azy tsy maintsy hoe nen'ny cousine anay ary le vao hivoaka farany le mbola tsy mbola tsy hivoaka any amin'ny tsena efa manana cousine ty Rabela zao. Tena ty ty efa saro-pisaina daholo tapahako lah a. Rabel! Ao Rabel! Style vaovao zao. Zala tsy maintsy mahazo aho. Zala aloha mba nirihirita tamin'ny raha zany hoe tsy manana maillot tsara ohatran'ireo zao. Zala za tsy maintsy hividy ah. Taiza izy zao? Teo dia avy teo. Zala kely ty, zala kely. Teo zala kely io. Teo zala kely io miaraka an'io. Averiko hoe nentin'ny dadatoan'ny lahy indray na ohatr'izany. Ah, ay tena dadatoa ilay hafahafa. Fa teo zala kely ty, le vitrine be io. Tsisy olona miditra ao. Tsisy miditra ao izy anatiny io. Tsisy olona miditra ao. Za lehilahy miditra ao dia vidy an'ilay izy. Hafa le tsena le be olona tangorongorona be la. Za fa nanavatra dadatoa anay. Nijery bola tamin'ny lahy. Ka zay io tiako atongavana, hono alesy. Fa inona no nahazo an'i François iny? Tsy efa hoe tafiditra tany amin'ny club tany Allemagne tany ve lery dia heverina? Tsy tafiditra. Le bandy le rahalahinay le zanaka anabavin'i iza le any Ambatonazaka. Le zanako le zana-drahalahin'i Rabainay zany e. Le rahalahinay iny any Ambatonazaka. Izy roa lahy no tany. Ay. Ah, tonga tany tonga de ohatran'ny tsindriny lery tamin'le démonstration. Am'le ti ta ta ti. De lery hoe niala lasa le vazaha le manao ohatra hoe répète moi le ti ta. Atao de natao le ti ta ti ta. Za le zany atao tonga de rotsy. Voatsindrin'le cousin-nay. Ke cousin-nay tonga de ohatra hoe ti ta ti ta ta ta. Tonga de rotsy. Zay le mandeha. Ah. Fa le hitanao le ankizy teo akaikiko? Le sipa kely teo akaiky e, tsy sipa kely moa iny fa le fa le bebe iny e, le caméra le ty, ohatran'ity le caméra fa tsara lesy zany, tena tsara. Le ankizy vavy le namako le miara le miasa ao amin'ny Gloom, le miasa ao amin'ny Gloom, caméra madinika kely ohatr'izany mba sary avoaka zany very lahy ohatrin'inona. Caméra kely tonga dia zoma kely ohatr'izao fotsiny maka sary amin'izy. Zany no tena caméra zany. Nentina nafarany tany amin'ilay mpiara-miasa aminay any an-dafy. Zany no tena caméra kely zany ka fa sary zany. Sary zany, zay zany. Tena mahery e. Mahery. Tena mahery. Dia tadidin'lah le hoe le cousine-ko niara-nianatra tamin'lah ry e. Eliana. Eliana. Eliana, ah. Nampalahelo lesy. Hein? Tany an-dafy dia velona avy any izy a. Tonga dia H1N1, grippe aviaire. Zay zany izy. Ny le cousine izy ry zalahy. Ny le cousine tena tany Allemagne, tany Allemagne. Dia avy eo izy nankany Italie. Vezivezy teo izy. Allemagne, Italie, France, Suisse, Genève, fa very avy any izy tonga dia H3. H3 nentiny niverina avy any. Ny cousine-ko. H3, Amer. Eny e, le cousine-ko aretina. Hein? Aretina le H1N1, grippe aviaire. Io aretina, azafady. Averako kely averako kely le amera le assoir zay. Oay ve lah a? Finday kadoa any Asaramanitra. Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana any amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.